Bonjour, monsieur le ministre. Ao anao mety toetrinao avao ny toeranao e. Toetrinao avao ny toeranao e. Atao chauffeur no mpanatona an'izay. Chauffeur no mahafantatra anay. Mahita an'izay. Dia faly mahafantatra mahita an'ity trano ity koa fa zay dia verinay any Itaosy agny le le nandehanana nagnanaova tragno le hoe hoe nanaovagna raha verok'aly nefa aty e. Moa zany mpanjakaben'i Dafsoa faharoa igny igny maty igny, rahalahiko moa izany amin'ny rahako i mamako sy papany no raha mpianadahy, izy zany mitagny raha vao mandeha amin'ny Dafsoa Telotsolo mpanjakan'i Dada, izy zany amin'ny tragno misy anazy ny cabaret isaky ny vendredi, izy zany i Razafimamonjy Manjognarivo. Gnato indray ray aman-dreny ato zany i Makazitra io porte parole ny Zafisoro zany hoe na aiza na aiza ny Zafisoro zany mikabaro na isaky raha na aiza cérémonie sy misy izy mikabaro. Iaho io zany conseiller ny gnato izy roa lahy io i Martia de ry zany Aban'ny Monde i ray Kazisy Castan i ry madinidinika ao ny sodran'ny babany vao maty tamin'ny décembre babany, izy zany ny salan'ny pasteur ny Zafisoro manontolo rehefa misy cérémonie angatahana amin'ny Zagnahary de izy misangany. Zay composition ny raha izy zareo moa namonjy an'igny fivoriamben'ny mpanjaka eran'i Madagasikara igny de nagnararaotra zany hoe mba satria ianareo tato zany rehefa nahazo invitation de nandefa dereo sady nitondra aomby zany ka hagnano remerciement zay zany tena nandrasany hafa ny tenany lycée tamin'ny voalohany izy vao tonga any Fort Dauphin pasteur Morondava taloha tamin'ny reny mo Fort Dauphin ndraiky Morondava de hoe sao nga ny madamany de ny madamany ny tena tompon'ny trano ny tompon'ny lakile rehefa nahazo reny zay io de nahazo reny zay madamany mampita hafatra am'le le raha resahagny fisaoragna de misaotra tenao zay fa de anao ny tompon'ny trano de nalalaka raha sy teo anao zay de pasteur sy teo ny tompon'ny trano de anao tompon'ny trano zany tonga de isaoragna anareo tompon'andraikitra eto fa de tonga tany tokoa ny délégation nareo misy efatry zareo tany natra tsara cérémonie hita tsara na ny tantara ny fandeha déroulement tany fa de nafinaritra noho ny fanampianareo de nafinaritra ny fety misaotra betsaka ny madama araka tenintsika isaky malagasy na ny hira-pirenena nandeha tamin'ireny de androany zay de tonga nahita reny ka de misaotra betsaka anareo satria ny reny ihany zany varavaran'ny paradisa raha zainao ny reninao izy ny rainao no manokatra ny varavarany anandanitra fa ny reninao no azo tongavanao ny paradisa zao ny rainao sy ny reninao ka ny reniny zao fa nisokatra angambany any amin'ny paradisa angambany zao de misaotra betsaka de zay izy e izy zany moa no madame pasteur Mayol ato moa zany madame Lucia namagna efa ela be. Dia tao teo moa le Pasitera iza moa teo Pasitera Pasitera Fianarantsoa. Fianarantsoa any aminay any zany Agnambala. Madame Odette. Madame Madame Odette. Odette miara-miasa daholo amin'ny dia EG secrétaire général ny fiangonana io. Eh, misaotra betsaka. Dia ireto moa izany mpiara-miasa ato an-trano ato makamaka sary antsika fa Pasitera hoe mila mahita anareo any amin'ny sary izany tsy afaka. Ka omena Akory aby. Anao tsy tagna anao nefa anao tsy pasitera farafangana moa anao. Fianarantsoa. Fianarantsoa. Iza dia ta faramanaka farafangana nefa tsy tany fa ny adjoint ny raha. Hoe anao no tonga tagny a. Atao omena anao porte parole dia avy eo mpanjaka. Voalohany moa reo fisaorana, fisaorana Andriamanitra izay nanome alalany ka nahatonga aty Antananarivo atiky. Tonga taty tokoa zahay foko Zafisoro tamin'ny mpanjaka Ingahy. Namonjy an'ireny fivoriana mpanjaka eran-tany. Raha tonga aty ahay ame soa vitanareo dia tsy ladinonay ilay fanome fisaorana. Misaotry be dia be ary dia manan-kavana tokoatry. Nahavita nandidy ary tsy vitany ny nandeha tany nandefa solontena fa mbola nanolotra omby. Amin'iny faritra iny olo manolotra omby dia fankatiavana be dia be sy vidim-bola. Za tonga aty ahay hanome fisaorana anareo. Ary aho moa tameny kabary tany an-trano mety hisy lalako la nahandray feo avao izy. Fa ahay aty aloha da marina fa mahantra, mahantra eny ambanivola agny. Izany ary malahelo ahay lehilahy ny mpanjaka nefa misy tena an'izay ao amin'ny toritenin'ny Pasteur Mahery Ndranika koa izany izy hoe ataovy fifaliana avokoa raha iharan'ny fanahakam-panahy samihafa ianareo satria ny fizahan-toetran'ny finoanareo dia mahatonga faharetana. Aoka ny faharetanareo ho an'asa tanteraka mba ho tanteraka sy tonga ohatra ianareo ka tsy misy ampy na inona na inona. Asika fianakaviana. Anareo namely soa, isaorana be dia be. Ary sa mbola nisy mba zavatra hafa fa mitory mahatsara ary nanjainareo tokoatra hoe atao mpianatry ny firenena rehetra. Satria ahy ambanivolo da tonga amy fitenenan'iny le soratra masina io fa na efa niteny an'io toriteny malahelo moa ahy tsy miteny amy Rakamasanako Pasteur Mahery zao. Hum. Ka raha tonga etoa aho izao sy nandalo aty da tsy ho hainay zany tsy hisaotra, mankasitraka tanteraka zava-bitanareo. Izany ny fo ambanivolo, toditody kely ame fitondrana avao moa ny resako azafady miala tsiny, ampahatsiahy mahay aho sy raha mahantra. Izany io. Ampahatsiahy satria raha nandre Jesosy hoy izy, Hoy izy, hoy la ohatry vandy izy de pasteur Mahery nitory niteny amy radio fa rahako io ndre aho tsy nivavaka, iaho aloha da tsy nivavaka e, safiniko zany fa mbola ho efa ho avy aho mahosan'ny pasteur Mahery io da hivavaka sinitsy, aa zany io mitory e fanjakan'Andriamanitra, zany io, zay aby e voalazana amin'io, zany raha nahita ny vahoaka zany nisy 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 saina aby ny marary. Izany nahita ny vahoaka dia nahonena azy efa azy ireo satria nampahatsiahy ireo ary nafoy tahaky ny omby tsy misy mpiahy. Zay, zay zany raha midoko omby tsisy mpiahy ambanivolo zao kanefa matoky, matoky izay zavatra ataonareo ary da tena namindra fo tanteraky ary nampahony anay tany. Malahelo nandehanana mpanjaka da manolotra an'izany fisaorana be dia be izany ahy io atsika ame soa vitanareo tsy valy rehefa mandrina anazy da izy ambony ao ame nahavita soa ka misaotra anareo ray aman-dreny rehetra misaotra be dia be anareo zany nahatanteraka an'izany zavatra izany da zay zany ny teninay fitondrana fisaorana ame soa vitany anareo mianakavy daholo. Nahatonga omby any tany lavitra any lavitra anie, omby lava lava eny Farafangana anie mbola misy 35 kilomètres eo. Misaotra anareo be dia be. Tsy lava ke teny fa gn'hafaliako e be loatra. Eka, voalohany misaotra an'Andriamanitra ho antsika rehetra fianakavia raiky. Faly dia faly tokoa izany Zafisofitekotroko sy Nampanjakaindahy amin'ny zavatra izay nataonareo. Amin'izay tsangambato izay natao nanoloranareo omby. Dia faly aza fisotro teny troko sy mampazaka indahy amizany. Ka noho izany zahay tokantrano zany namonjy fety izay nataon'ny firesaky nampazaka rehetra eran'i Madagasikara. Dia izany moa izany tsy afaky niala an'izany zahay satria anatin'ny misy ny commune 11 izy foko Zafy. Tsy maintsy miaraka tokoa. Rehefa tonga eto ahy zany zany. Tsy adino na andeha aminareo aty. Tsy atao sarisita na andeha aminareo aty satria antony ty zao. Andriamanitra nampiray antsika. Na dia tsy nifanatry tava tsika aza namoizanareo mahomby. Faly aza fisoko telo troko sy mampazaka ny tany. Satria nahafaly anazy Andriamanitra nampiray antsika nahatonga solo tena tagny na tsy tonga tagny vatanareo. E zavatra inkaviana. Avy tia mifamaly. Raha mba misy raha ilagna anay, mitongava amy Zafisoko Telo Tsoko fa vonoka Zafisoko Telo Tsoko handray anay. Raha zany zany de mba mangataka an'i Pasitera ho tonga any hivavaka eto amitsika. Finoan'i Maheoly, finoantsika. Raha nomen'Andriamanitra finoan'i Maheoly, Pasitera Maheoly, ho antsika fianakaviambe raiky zany, ho an'ny fiangonana izay misy eto Madagasikara, ny fiangonan'i Maheoly, Namana Zafisoro Tetroko sy Rapatakenda ary faly apetrako amin'io moa iresako fa tsy dia valapatra loatra ilay resako fa faly Zafisoro dia magnatitra fisaorana aminareo. Misaotra tompoko. Voalohany indrindra moa izany dia misaotra an'Andriamanitra tafahoana tsika androany ary izao fotoana izao tsy tongatonga ho azy fa matoa tsika tafahoana dia misy antony izay ka dia isaorana Andriamanitra nampihaona antsika tamin'ity andron'io ity. Faharoa manaraka izany, miala tsiny aloha voalohany indrindra tamin'ny tsy nahatonga anay tany an-toerana satria mbola maro koa ilay zavatra natao dia ny solontena no nalefa namonjy an'ilay tsangambato fanaovana ny tsangambato. Manaraka izany, miarahaba antsika koa nahavita an'izay tsangambato izay. Ny zavatra nampitondraina hoe omby tsy dia tsy kely izany iny e, hoe mba voatsirambina namena antsika tany hanaovana an'izay asa natao izay fa dia nareo moa mbola tonga aty amin'ny tokantrano misaotra dia isaorana be dia be koa tsika nandalo tsy na tsy hoe tsy ahy an, tsy te hanao Pasitera Maihol izany izay fa efa tonga iny fa mbola tonga aty an-trano koa dia isaorana be dia be tsika Mpanjaka tonga tamin'ity andro io dia misaotra koa Monsieur le Ministre nitari-dalana koa fa raha tsy teo ianao tsy tonga taty zareo. Dia ny hafatra moa izany, hafatr'i Pasteur hoe mbola vao voalohany iny fiarahana iny fa ny ho avy mbola be dia be. Mbola be dia be ny ho avy sy ny sisa fa dia ny hafatra nampitondraina moa dia ho ataoko Tsara tatitra aminazy ny hetahetantsika ny mbola ho any ka mbola ho avy izy, mbola ho avy izy fa samy manana ny anjarany daholo satria Madagasikara koa tsy kely fa ngezangeza ihany fa tsy maintsy tonga any amintsika any izy izany. Dia manarak'izany moa fahatongavanareo izao tena izay kely, zandry, zanaka. Nefa nareo ray aman-dreny be tena mahamenatra hoe nareo indray tonga aty aminay aty fa dia isaorana be dia be niditra tato amin'ny tokantranonay dia ho tahian'ny Tompo koa nareo rehetra rehetra amin'ny zavatra rehetra rehetra izay irina sy Manarak'izany angamba aleo aloha misy mpanompon'Andriamanitra eto dia mba hitari-bavaka kely izy ho antsika izany. Pasitera Jesoa. Eka. Dia misaotra betsaka madame Pasitera zany fa dia mbola mankasitraka mankatelina tompoko. Dia ampitaho amin'ny vahoaka izay fehezintsika any fa dia ravoravo zay io. Faly zay hidirana mpanjaka zany tena sambasamba teto amin'ny tokantranon'i Pasitera Mahery zay an. Sambasamba. Ie, dia araka izay hafatra nomen'i madame zay zany an. Manetsa be mbola ho avy e! Ny ary vata-tena ny pasitera be mihitsy no ho avy any ny indraika andro. Ie. Dia aleo hivavaka tsika izany hitondrana am-bavaka koa ny fiainantsika tsika jiaby. Eny Andriamanitra ô, misaotra Anao, mankasitraka Anao zahay tsirairay avy nampioninao amin'ireto olobe an-tanàna avy any amin'iny faritra atsimo atsinanana iny. Tonga eto amin'ity tokantranon'ny ray aman-dreny Pasteur Maheul. Matoa tanteraka izao dia fandaharana avy any aminao any ambony ka dia nirindra sy nilamina ravoravo zahay mahita ireto olobe mpanjaka sy mpiara-miasa rehetra aminy, Monsieur le Ministre ihany koa, ireto koa ny vadin'ny ray aman-dreny Pasteur Maheola sy ireo mpiara-miasa izay nidinidinika niresadresaka ny amin'ny fiaraha-miasa, ny fifankatiavana, ny fihavanana izay misy. Ka dia isaorana anao avokoa zavatra rehetra. Dia tahianao reto ray aman-dreny be reto. Hahavita be amin'izany fitantanana ny tanàna any amin'ny faritra misy azy ireo. Ho arovanao amin'ny loza izy, ho arovanao amin'ny ratsy izy. Ireo mpisompatra sy ireo mpialona rehetrarehetra dia tsy hanan-kery, tsy hanam-pahefana, ka dia mba ho ela fanapahana eo amin'izay faritra iadidiany anie ireto ray aman-dreny ireto. Omenao fahasalamana mandavan-taona, ho tahianao koa ny vady aman-janany, ho tahianao ny fianakaviana manontolo, ny tanàna izay feheziny, dia mba hankatò mpitondra ny vahoaka rehetra ao amin'izany tanàna izany. Izany, Tompo ô, no tso-dranom-bavaka angatahanay mba hotanterahanao an, ary ny fihaonana amin'ny ray aman-dreny Pasteur Maheul amin'ny fotoana izay mahamety azy dia efa akinina sy apetraka feno am-pelatananao izany fa Zay mino fa ho tanteraka izany. Dia mbo firavoravoana koa niarahana amin'ny vahoaka amin'izany faritra Zafisoro izany rehefa tonga izany fotoana hihaonana amin'ny ray aman-dreny Pasteur Mahery izany. Anaran'i Jesosy no angatahana izany vavaka izany. Amen. Zareo reto moa zany normalement moa zareo teo tokony tandroany tamin'ny telo no niainga de noho ny fiangavian'i Madame Lucie zany Dia voatery zany zareo rapiso rapiso amin'ny telonay zany dia reglena moa ny programme ka raha tsy mifankahita zany dia efa no veloma no atao satria efa noho ity programme ty ihany no nampizahana anjareo teo mba niangaviana rehefa efa betsaka zay manadihady zareo fa alao hoy zareo hoe Mba ilay CNT Jessica ty dia mba hisaotra ny olona naka-trisika ihany koa fa raha mba miangavy izany dia satria ny tanàna koa tsy azo ialana satria isaky ny vendredi izany an ny fivorian'ny mpanjaka sy ny conseiller ny eran'ny tanàna mandinika io isaky vendredi io conseil des ministres conseil des rois io satria io chaque vendredi io an dia fivoriana satria misy an'ilay disadisa adin'olo mivady ady tany olo manirasira olo dia entina hatrao dia Io fivoriagna avao io, asa tena asa io, tsy vitan-drano koa amin'ny andavanandro a, e lapa tsy maintsy vahana de misy olo avy agny zao mana problème de mitaraigna ao de efa elaela zareo reto zay a, efa ho herinandro de angata angata lalagna zany zareo rahapiso a, de mampamangy anareo daholo fa de efa elaela nitazomagna anjareo zay a. Indrindra izay fa alohan'ny handehanana aloha mbola tsy avela mandeha fa mbola misy ranom-boankazo kely iarahantsika misotro kely angamba mba mba hamasinamamy kely fa dia aza dia resaka fotsiny ve. Mariky ny fifankatiavana. Mariky ny fifankatiavana sy ny firaisan-komana hozy ny. Mba manafatra ny Pasteur Mahery ny nana fandaharana tamin'ny radio foana le izy Izy nareo no mbola aizaizako an'io ka amin'izao fotoana izao izy io misy ao f'izy hitantaran'izao tontolo izao sady déplacé namboarina anazy zahay ambanivolo tsy mahay déplacé iny fandaharana iny zao nazary nizano. Iny atao amin'ny radio sonala iny? Aa. Nampianarina apokalypsy iny atao. Ah, nisy fampianarana dingana ndakana izy izy kitsikilo any teny moa. Na izany na tsy izany moa dia ilaina izy ho tonga aminay any satria maro ilay zavatra ilana anazy. Ho avy izy ka. Andriamanitra anazy, maro ilay zavatra ilaina ilana any. Ity ambara amin'izany dia voalohany izany. Andriamanitra efa manao zavatra rehetra. Nefa kosa mpanompon'Andriamanitra eto ambonin'ny tany. Namela finoana, namela finoana, namela finoana isaky ny lafiny. Ka ilainay izany zavatra izany. Fa mety misy anjara kely tsy azon'ny ianareo hamela finoana aussi finoana. Efa misy anie. Fa ny nanome i Levelo ny fahavelona. Tsy nahavita izy. Fa misy tany amin'io io ambany io ko ambanin'ny raha io. Io ambanin'ny croisement io izy io iza Amin'ny taninao. Taninao. Fa misy tany nomena sao. Hamafisy zany, manamafy I Mahafalisoa ny responsable avy amin'ny Mahafalisoa zany. Sao dia matahotra nareo hoe adinoko le zavatra fa ny ireto mpaka sary ireto a, ho alaina dia ho avoaka, ho henoiny mihitsy hoe inona daholo ny hetahetantsika zany, inona ny Iaho moa ka amin'ny régime zany. Efa afaka Ah, ity mba atao. Ah, on veut bien d'accord. Ah, aleo an'ity aloha fa fanahidinao ty dia tonga Efa afaka miresaka daholo izay zavatra hoe hetaheta fa. Tonga soa nareo. Eto ray aman-dreny aby. Ray aman-dreny be. Ray aman-dreny be. Fa izy ireo ireo asa inona maika anazy nody fa tsy hitany daholo le cérémonie après. Ireto maika an'izay farafangana angamba izy nefa ny tazonay hoe i après anie misy amina le cérémonie any an-tranobe ry fa teo anie ivelan'ny tranobe. Na tsy sakafo nefa teo aby ny sakafo. Saina hatrany. Miala tsiny indrindra. Mbola ho avy zay. Mbola ho avy zay monsieur le ministre. Ah, fa maika maika mbola. Bravo aloha. Maika nareo. Be ny vokatra. Ah, mpiasa ny vitsy. Maro. Iny moa teo dia niteny hoe vahoaka nampahantraina fa Ah, izy. tena marina tokoa zay. Tena marina zay fa ho avy pastera. Ok. Tahin'ny Tompo azy. Mitondra fahasalamana e. Mitondra fahasalamana aby. Ao dia samy afaka mandray amin'izay izay tiany ao. Ya, misy masira ao, misy mamy ao. Masira. Mivadika ny resaka Monsieur le Ministre, manahoana ny raharaham-pirenenantsika amin'izao, Razaway? Ah, iny moa dia ahoana e dia mba mila lalam-panorenana io e. Za moa manaraka izay, izay moa ka sady olona raha io lalam-panorenana io zany rariny izy raha amboarina fa tsy pilotage hoe raha fa zay no resako an'i président Hery tamin'ny téléphone hoe zahay moa zany aty Ambohimanjambosita hatrany amin'ny CRN io lalam-panorenana io zany anti réconciliation tsy mifanaraka amin'ny politique de réconciliation nationale zany io lalam-panorenana. N'iza n'iza zany ho président ho lany eo ho sahirana ny lalam-panorenana. Ahoana moa anao, ahoana no mampifanohitra ny hoe ny fampihavanam-pirenena? Raha resaka fotsiny article 54 amin'io an, imaginez vous ohatra ka indépendant zany majoritaire ny assemblée nationale, ho sahirana zany président, i qui va nommer le premier? Nefa amin'ny article 54 dia hoe majorité politique hoy izy na façon politique ny indépendance. Zay anankiray an dia efa manahirana atao be dia be ohatran'izany hoe démissionnaire asa 30 août par président zany anie tena coup d'état institutionnel e! Azo ataonao président anao an fa tsy mampiasa ny fitaovam-panjakana fotsiny zany anao mpandany anazy fa tsy hoe hapetraka démission any président élu à la tête du pays dia à moment io ary misy zavatra événement makadiry be donc anao zany anie tsisy zany e! Io zany be dia be e! Dikan'izao zay efa mampiady antsika zao zany e hoe ah tsy maintsy mi-démissionne anao dia efa adiny zany, hiasa hi-démissionne raiky, zay manty sady tsy azon'olo koa zany hoe inona atao hoe réconciliation nationale, e réconciliation tsy amnistie, e amnistie le domaine de loi am assemblée, e firenena misy zany no ampihavanina, ampihavanina izy ny soadanay moa raha tsy amnistie le droit. Bevana. Atsika zao moa efa nelany Zagnahary. Nelany Zagnahary atsika. De avant le réconciliation zany zavatra teo reto natao préalable. Tsy maintsy mifona ame Zagnahary aloha anao vahoaka Malagasy. Atsika nelany Zagnahary e. De rehefa avy eo atsika mifona amy environnement satria tsika zany simbatsika daholo tontolo iainana. Zay omeny Zagnahary anao. Zay atsika vao mifona samby atsika zanak'olombelona. Io zany préalable pour aller à la réconciliation nationale. Vitasika fifonana amy Zagnahary atsika Madagascar tena mifona mitomany tena atsika zao zany nelany Zagnahary abandonné par le Dieu. De tsy maintsy mifona anao a, de avy eo amizay mifona amizay gn'aminy environnement. De mifona amizay le zanak'olombelona. Zay préalable zay. Zay le pardon à Dieu, pardon l'environnement, pardon amin'ny fianakaviana. Vita le pardon, zay isika zay vao miditra amin'ny amin'ny réconciliation. Et réconciliation, c'est le poids de l'histoire à partir de XIXe siècle, de io zany nanaovantsika réconciliation. Asika zany hanangana firenena, zay le fampihavanana, hanangana firenena mba hanangantsika souverain. Ahoana moa anao zao souverain? Raha avy zao élection présidentielle, de ah zay américain hanome vola anareo amin'io élection io. Ah zay amizao olo avaria zany mibaiko anao miteniteny aminao nefa pays fait souverain anao. Tsy pays souverain anao. Mbola be dia be zany a maha souverain ny pays de fananantsika maramila. Nefa io maramila io a zay ka avy tamin'ny 1961 hoe indépendant fotsiny nanana drapeau izy. Fa le structure coloniale no miredisaka maramila zao. Zany hoe nampiasainy raha vao misy olo manao an'io de alefany izy hanao pression. Zay ny asan'ny maramila fa tsy maramila ho an'ny tanindrazana. Na ny magistrat koa aria dia pression koa io a, misy an'le misy an'ny procureur zay agnanaovanao tena ampigadragn'olo fotsiny aloha, zay efa misy 3 volana any de vao hita ny marina. Nampiasain'ny vazaha zany. Io aby gn'alama. Le drapeau malgache, tsy mbola teo zany misy discussion amin'ny drapeau fa de lasagna foana tamin'ny tany. Nefa izy tsy sarotra izy tsy mahataitra anao satria tsy fantatrao mihitsy hoe dikany hoe olo zany ino ty mena ino ty fotsy ty. De zay aby no nanaovanao réconciliation, de le poids de l'histoire. Poids de l'histoire io zany avant la colonisation sy 18 tribus tsika fa 18 royaume, état, fanjakana. Chaque royaume zany nanagny elalam-panorenana io na amy findesany iny na fanana indesana amy tany iny. Asika sisy débat de ka de napetraka fotsiny lalàna vazaha tamy 60 de io ady tany io. Nefa asika nanagny fomba asika amin'ny fanana tany. I rehetrarehetra io zany tsy fanaraka amle le culture asika. De tafiditra eto daholo zao ny culture hatramy patalon zao kivakivaky emivola sy fagnaraka amin'ny culture zao. Izay anaovana réconciliation. Ary raha ty araka lany président olo anankiray miréclame daholo aby zany ny royaume io, aiza ny zanakay. De izay mahatonga hoe tsy maintsy asangana firenena anankiray manomboka eo zany réconciliation, fananganana firenena malagasy daholo asika. Gasy. Satria malagasy manko misy vazaha mahafaky manao nationalité vazaha izy. Vazaha izy manao malagasy de malagasy izy. Fa tokony ho gasy aloha sika zay vao malagasy. De malagasy itambarany. Mety sinoa izy na karana izy de manana nationalité malagasy izy. Fa i gasy ho asika gasy asika zao i gasy. Izay tsy maintsy anaovana débat daholo zany réconciliation. Ka eo zany izy io a, ka izany zavatra rehetra zany tsy maintsy miainga amin'ny lalam-panorenana ny ahavitana zany. Ohatra ny Afrique du Sud, lalam-panorenana apartheid teo a, de rehefa nanao an'le réconciliation de nivoara lalam-panorenana anti-apartheid. Jerevinao koa any Rwanda ankehitriny mampianarana Rwanda de lalam-panorenana de réconciliation na miady fitsosy de natao zay. Ka ity zany rehefa hikitiky lalam-panorenana zany président ankehitriny zao izay manahirihiraka anazy avao. Fa sy le firenena zay resaka non manao vapely anao zany hoe zay anangana firenena asika ka tsy maintsy amboarina ty lalam-panorenana ty zay manasosika de tongava aty. De miady hevitra ty atao. Mbola débat be a. Ah, débat. Non, amin'ny firenena moa tsy maintsy manao débat tsika zao satria tsy maintsy asana ny firenena. N'iza n'iza président eo zany raha ohatra ka amin'izao situation zao a tsy les mêmes problèmes. Tsy maintsy asa, tsy maintsy miady hevitra zay. Satria sarotra. Na hanana volonté politique aza le président io anao zao raha mbola tsy firenena asika histoire anankiray indépendant tena coupena mihitsy zany foitra amin'ny vazaha. Tena coupena mihitsy hoe non aleo aloha aleo anay gasy eky aloha fa azy idirana anao mihitsy raharahanay raha izay izy zay isika vao firenena fa amizao fotoana zao le de hoe any bailleur de fonds hanome vola de aiza rangahy de daholo amy député hoe omena vola anareo amilay fifidianana, c'est honte pour le pays. Sisan'zany nini zany izy mibaiko anao ahoana moa tsy hampisy nininy sy raha ho misy olo ary ma tanao candidat izy nefa izy manana problème judiciaire doanina tsy niniany zany ataoko en France io de terena fotsiny zany tsy maintsy président nareo ty nefa izy manana problème judiciaire. Izany daholo no asiana débat avant l'élection. Ka misy moa matetika miresaka aminareo koa magnano hoe fa zay moa SRM zao izy io fa mandamina programa zay fa any amin'ny 17 ans angambany. Fa raha idiran'ny président amin'izao ary ny hanana ny constitution dia ny article iray io ihany no. Ka tsy mety manko zany satria firenena anie ataonao e! Zay no nanaovana azy raha hagnano politique de reconciliation anao tsy zay fijeriko satria io olo napetraka ao tsisy de mitovy am Rabotason ihany io tsisy raha vita mihitsy ah be tsisy raha vita io ah ary raha olo raha olo hanao candidat zany ka hoe ah andao avao ho terenao ah de aza manantena ho lany ndray de agny satria ceni io ah anjareo. Solontenan'ny Président, solontenan'ny Premier Ministre, solontenan'ny Assemblée, solontenan'ny Sénat, solontenan'ny any zareo. Donc io manapetraka ceni any amin'ny fivoriana daholo zareo koa no mipetraka amin'ny ceni amin'any. Aza manantena an'izany. Ny chef district dia i Premier Ministre sady ministre ihany mibaiko an'izany. Aza manantena raha tsisy tena débat tena raha mihitsy. Fa ngeza hangina anao zany mety ho andeha moa ny vote. Fa tsy tafaboaka. Ary vato no betsaka. Ary HCC. Tazamo HCC teo. Aiza koa misy an'izany parti de responsabilité zany. Hein? Zany daholo aby anie ny malahelo satria solontena filoham-panjakana daholo. Mbola sarotra ihany ny toe-draharaha zany. Non, tsy sarotra fa miankina amin'ny. Ny mouvement politique io tsy raha hihery, iza moa hihery? Sarotra izy amin'izao fotoana izao satria tsy arahanao zany le sillon namangoanao anazy any. Izao zavatra izao ataony izao anie dia ampidiny anazy any maizina e. Iny no anatosenao anazy anaty lavaka any, noteneniny hoe hanao ity lalam-panontena raha ty zay. De iny zany no iny no anatosenao anazy hiditra hoe raha hanao ity anao ity ary gn'anay. Raha zanaka ny Dodjay ny diso vahoaka. Tsy izy ho anazy io tiana. Le problème manko hoe asika zany ah tsy ekenay io. Rehefa tsy ekenareo ary aiza ny anareo. Tsy maintsy misy an'izay vondrona zay hoe tsy izy io fa i tokony tokony izy. De rehefa fa raha hoe ah tsy mety fotsiny de non tsy mety zay. Fa manana anao zany hoe izao no tena izy fa io ataonao tsy izy. Dia aiza ho aiza ny eritreritsika izany amin'ilay resaka ataon'i Pasteur hoe hametra constitution maromaro izy isan-isan. Ka izay anie no izy e! Izay anie no atao hoe, izay no atao hoe itinana e! Fa raha anao no manao fotsiny hoe ah tsy izy izany, amin'ny communiqué ny ny Armada sy ny commerce civil hoe ah tsy ekenay fa ahy ary ny anao. Eh. Raha tsy manaiky an'io ary ianao an, tokony aseho hoe ity ny anay an, indesanay firenena, fa tsy io anao io, tsy izy io. Asika hagnano politique de reconciliation, ity ny lalam-panorenana hananganasika firenena, ity ny anay, dia igny voiziny an, dia maty ho azy izy, mitosika agny amy lavaka agny izy. Fa raha anao fotsiny an, ah tsy ekenay io, tsy izy io, dia inona no ataon'olo? Na izy manao obstation magnaraka anao, tsy midika akory zany, tsy ho lany anazy. Fa ianao zany ity ka raha nareo mikidy koa tena dia saika anay vahoaka dia magnaraka anao vahoaka fa ny barakay izy. Fa raha anao fotsiny moa ka tsika hoe ah tsy izy io, tsy izy io, ngaiza ny izy moa ny anao tsy managny. Fa dian'izao dia tokony hanao préparation, monsieur le monsieur merci monsieur le président, anao dia tena nagnano fa gn'anao anefa tsy izy io fa ity tena izy agnaraka politique. Manana zany anao de mivondrona faranao daholo zany le olo manaiky any anao fa anao ty re tsisy ka ina ary moa ia ny agnarahanao tsisy fotsiny de de raha izy e ohatran'izany anao aza mangalatra ka mangalatra anao fa raha anao nefa tsy mitondra gendarme manambotra anazy de tsy mety de le constitution anao gendarme manambotra anazy ampigadra anazy amy tsy zany. Zay tena tamin'ny fivoriana iaho moa seza zao dia mivory dia izay nga na izaho aza tsy namana nanao signature hoe aa apototra loatra io. Mbola 2017 tsika zao a, terentsika izy hagnano référendum constitutionnel, vote constitutionnel am mois de février tratra any 2018. Parce que iaho kosa tsy manaiky hoe tsy vita 2018 élection présidentielle fa avant io zany amboarina vote constitutionnel fa tsy référendum constitutionnel. Dia satria gn'anazy eo a, ity koa asika mitovy hevitra, de aleo ary gn'aiza no mety hen'olo. Atao vote constitutionnel izy fa tsy atao référendum constitutionnel. Référendum constitutionnel dia nanao vote anao tena ho marina. Raha ty tsy marina, anao atao vote constitutionnel. Tikano tsy tikano. Raha izy tsy manaiky an'izay vote constitutionnel dia vao mirotaka amin'izay anao. Gaga anao rehefa tena tsy ilàna anao ty daty kosa anao congrès. Fa hoe. Fa izy tsy hanaiky vote constitutionnel. Ah ka izay manko vao maika tsara tsy manao an'izay izy. Vao maika tsara anie zany e. Iaho vao maika tiako izy tsy manao an'izay. Fa anao amin'izay efa nanana préparation anao zany an, nanana ny lalam-panorenanao izay iresanao amin'ny namany. Ka raha tsy manaiky an'izay izy dia efa dia efa eo zany dia efa sahala amin'ny entrainement ny élection présidentielle dia miaraka amin'ny groupe-nao amin'iny raha iny. Dia lasa ianao zany au moment le le référendum dia manankoana anao efa efa manomboka kapaina ianao. Dia efa manana an'ilay lalam-panorenana, iaho lany hoe dia ity ny anah. Ny lapoanina ampiasaiko. Sady manao manao an'iny zany anao, ry aho elah présidentielle, voa raha de ity lalam-panorenana ity no ampiasaiko ka ahoana ekenareo? Ah, de efa manao anao zay. Iny anie voa amizay e. Indesinao zany le lalam-panorenanao. De ny nomeny nomeny avantage zany anao. Alana io mpandray propagande anao anio de ity ngana de vakinao hoe rehefa iaho milatsaka ao any za tsy hanao faninanagna amin'io io rano io fa ity ngana de vakiko fa za tsy manaiky an'io fa ity ngasika de vakinao zany zao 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 de olo misara fa raha manao ah de tsy ekeko foa de anao anao non tsy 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 mieritreritra le calendrier proposé-n'i Monsieur le Ministre zay hoe raha mois de février moa izy teo sa mois de mai? Ny CENI nefa nanao hoe zay hozy tsy ni-prévoir. Ah CENI zany tsy manana indépendance fa tokony fitondram-panjakana, fitondram-panjakana efa manao an'izao dia efa eken'ny CENI dia lasa izy e. Tsy manana vola anaovana référendum zay. Ah kay vola anie ampidirin'ny fanjakana ary rehefa manao an'izay izy e. Ampidiriny eo. Kay tamin'ny fivorian'ny mpanao politika dia efa nankianan'ireo Constitution tamin'ny ceni dia efa nindesiny teny amin'ny président e, président sy ny premier ministre dia inona no atao? Ny ceni angaha inona ceni? Tsy tokony fitondram-panjakana? Matoa izy tsy mahafaky manana lalana hoe izy hoe amin'izao datin'ny raha, sy gouvernement no manao an'izay. Ka raha hoe ny gouvernement lalàva raha aloha dia référendum vote constitutionnel na référendum dia tsy tokony manana an'izay. Zay moa ame 17 zany ny CRM i 17 lasa hiasa eran'ireto mikarakara ireto fivoriam-panjaka ireto fa mivory ihany ny commission mivory dia izy koa mbola sahirana koa nandehandeha taiza izy na tsy nahataka. Angamba fanontaniana farany Monsieur le Ministre. Eo amin'le le fihetsika amin'le mpanjaka sy amin'le amin'ny firenena hoe. Rehefa iny ny vahoaka no mankatò an'ilay mpanjaka amin'ilay faritra, dia ahoana indray fampiharana an'ilay. Tsy ahoana fa ny cet aminay MCD, na anay MCD dia fantatray e, na hivoty lalàna na ao amin'ny assemblée nationale ka tsy ankatoavinay mpanjaka sy ny pas, sy sy raha mi-passe zany. Zay zany no aminay io. Hoe anao zany, rava anao zany ny resaka goavy tsy mi-passe. Izay nahatonga tam première république tsy maintsy antsoina eky zany saika raha raha mpisy lalàgna. Izay aloha zany ny Izay zany ny aminay any fa am sud est tsy fantatra Madakara amin'ny hafa fa dia mitovy daholo ny aminay am sud est eky. Raha misy lalàgna na na lalàgna ny fitondram-panjakana io aza io alefa io loi io dia Raha tsy hazavaina sa tsy izy mampita ny zanany amin'ny vahoaka, rava anao na tagny na minisitra anao fe avy de inoany fotsiny eo de mibarakay anao fa tsy maintsy anao zany a tsy maintsy miady hevitra de izy amizay zany ny ny angavianao a fe zay de e otran'izay zany tamin'ny tamin'ny fitakiana karatra taloha tamin'ny andron'ny PSD ny mpanjaka ihany no nitaka an'le hetra fa tsy hoe nga de ino amizay zany no Aterina amin'ny chef de canton any dia zay zay ho any. Dia satria izy no mahasa mahafantatra iza daholo izy ary zay mahavoa ny fitondrana tato ato anie sy miara miasa amizay io sécurité io anie satria ino no mahatonga io sécurité io mirodratra na i Betroka sy raha iny na manao asa ny mpanjaka zao a manambotra an'le olona dia izy koa migadra. Le mpanjaka ndray no migadra. Eh manambola satria manambola ny raha izy koa migadra. Satria manao hoe fomba zany izy an, ny aminay moa zany ohatra ka tratry mangalatra ianao an tsy tonga da ho indesina any amin'ny tribonaly. Fa asiana tady eo amin'ny mpanjaka eo anao dia kabaroina dia asiany sazy, izy amin'izay manatitra anao amin'ny gendarme. Dia misy mahitahita zao zany dia magnano extension de fonds nalain'ny mpanjaka ahy ity vao nasiany sazy dia izy koa torian'le olo. Dia ny nefa io efa lalam-panorenana agny io. Anao zany satria mbola tsy atahoranay moko hoe e migadra fa zay gn'asia sazy. E voasazy zay tena Tena sarotra be aminay olo voasazy na na 20 francs sazinao na raha voasazy am fiaraha-monina anao de manahira igny ka mba tsy hiveregnan'izay zavatra zay zany de manao ny mpanjaka zany de misy chaine zay ohatra raha am dapô de asiany tady eo de mikabarato izy de hoe voasazy omby raiky eo na ina de avy eo izy entina am gendarme ame fanjakana na ohatra ka vita eo ihany zany izy de mijanona fa tsy vita zany le crime namono olo le olona izy fa tsy sazy fa hoe zavatra saotra mangalagalatra kelikely azo eny avao de vitainy eo de tsy misy ka amizao fotoana zao zany an tsy hinananle gendarme zay de misabaky le gendarme tonga de manambonambotra olo fahatany agny de va de zay ny tena olana raha de miteny amle raha fa raha voafehy tsara zay sisany zany le sécurité. Sia zany e, milamina daholo na na le politique napetrakinao a, na politikinao ka izy omenao fahefana zany anao refa président anao ka hiara hiasa zany de hoe misy an'izao hoe na resaka fambolena zany hoe asika mbola atao zao de izy miteny amle olona raha tsy mahavita firy hectare anao de voasary de ohatrany aminay any anie fandaniana volafotsy hoe barrage zany e. Zay de mahavita barrage, fokonolona efa asa fokonolona, mpanjaka manitsy hoe hoe tsy vita na ny barrage vita daholo zay. Izy io zao an tamin'ny fahazahoanay lycée, nangataka lycée zay tany Ivato teo an, fanjakana tsy manam-bola de attaque porte parole navono daholo zay zavatra teo hoe asika zafisoro telo tsoka sy telo tsoka isaka tsoka anakiray manao trano 12 metatra omena roa volana tsy maintsy vitanareo. Roa semaines vita. Roa semaines fotsiny dia vita. Vita. Vy fotsy daholo dia vita. Vita ny trano. Tsisy tsisy vola le. Nareo magnano classe aminay any tsisy vola fanjakana e. Fa rehefa miteny mpanjaka zao dia vita. Misy teny aminay any tsy fantatr'olo. Na izy mitsangana off. Raha anao zany tsy mana tsy misy olo tsy maka off aminao dia efa olo tsy sisa anao zay. Fiarahamonina anao. Ka rehefa miteny mpanjaka zany hoe aa zao edy izy e de lasa daholo. Fa raha ohatra ka anao zao miteny anao amin'itsy anao zany ah amboarinareo la classe nareo tsisy olo magnaraka anao. Aa fa izy miteny hoe Nahazo an'le lycée isika, fanjakana sy manam-bola ny fanjakana Rajaonarimampianina sy ny raha, nanao lakilasy isika telo 12 tonga dia vita daholo. Isaky tanàna dia samy magnano hoe ity anay any taona zara taona zay, firy 11 commune anie aminay e, sy fahafiry zany taona zany ny rabaka hoe vita sy ny namany. Vita ny lakilasy. Mahatsara anazy zany, io fariparitra isan-commune io zany misy managnala ny sasany, le ala misy hala hazo dia misy hala rapaky. Dia ny sasany zany mba akaikikaiky fasiky dia tsy zarainy ohatran'iny. Commune rano ny fasiky manjary azy. Commune rano ny hazo zany azy. Hazo voafira ara-dalàna tsara. Vita bâclé. Rapaky. Io zany misy manana sakay sasany manentana ny vahoaka amin'le resaka. Eh, misy zany intellectuel. Misy zany intellectuel io zava-tendreny. Ka le izy anie tena fanjakana, fanjakana traditionnel na io resaka ady tany io, hitanao Kako a, ny misy tanimbary, zaho moa aty reny de zandriko aty Kako de mifesifesy za satria tsy mahavita io tanimbary io de za rehefa namako de navadiko zany ho anazy de nentiko tamin'ny tribonaly de resy aho zany satria izy mahay amin'ny tribonaly de nentiko tamiko de naveriko aty amizay de resy de azo tany azo de kivy hoe tsisy naveriny aty amin'ny traditionnel de ravagny ny vidim-panafody raha raha fantatro fasanazy io tany fa fahaizaizana amin'ny lalàna fotsiny ohatrohatran'izay zany ka io resaka tany io zany tsy tokony andehana amin'ny tribonaly io. Tokony samy vita ihany. Samy vita tsia fantatra anie hoe efa mpanjaka hoe iria tokony io tany io e. Fa sanao mahitahita avy aty de hoe anay ry tany ry. Fantany io izay anie problème eto e. De misy mahitahita koa zany hoe tonontonom-bola de voasambosambotra fotsiny de mpanjaka mahafantatra hoe io mpanga io tsy mangalatra zany de aronono tsy mangalatra zany fa ohatra zany mahitahita mialokaloka fotsiny any de ohatran'izay zany ka izao zany efa tena manahirana mihitsy zay mahatonga an'le insécurité amintsika eto tsy ampiasainao le rafitra traditionnel. I Siragna zany nahay nampiasa an'io e, satria zany ni-hériter i Siragna tamin'ny vazaha, satria vazaha nahay nampiasa an'io tamin'ny resaka colon. De mpanjaka rehetra ety domeny andraikitra gouverneur sasany, nomeny andraikitra raha de lasa ny impôt tamin'ireny moa mbola mandroaka azy, de zay nahavoalohany anay tamin'ny sud est tagny raha Madagasikara mpandoa hetra. Da milaodo ay moa ty mimedeska iny volamena iny. Volamena mihitsy? Ee. E meday meny Siragna satria voalohany daholo ame karatra. Satria efa satria fantatry mpanjaka hoe amin'ny tragnobe raiky ry iza daholo ny mpandoa hetra ao e aloavy ny hetranao a de ateraky anao de ateraky chef de quartier. Ka izay zany tsy hainy tsy hainy tsy hainy mpitondra tsy hainy mpitondra ny mampita an'zany. Mampita an'izay zavatra izay dia problème be. Problème tsisy io fa misy message na firy. Mamango eto izy zao ny anakiray tatatatata alerte dia mamango koa tatatatata dia mamango koa. Tonga dia lasa minamana dans une heure efa tena na ho lasa na ho laida mijanona aloha nahoana isan'izao a lasa. Ohatra misy olo manafika zany amin'ny tanàna anakiray any dia dahalo manafika. De mampita amin'ny aminazy ato de alefa ny hasiva igny a, de mivory amizay de lasa koa mampita de oh! Manafika azy mi-sauver azy. Supposer fotsiny zahay zao a, manambady anao, manambady anao zany a, bevohoka vadinao nefa mbola mandeha koa anao miviavy hafa any, mpandany raha io. Aa gidragidra eh vadinao zany mitaraigna am renina vehivavy de mivory daholo izy ame foko igny andravanao angalaky patalohanao. Misy le atao hoe kabarim-baiavy. Io, io kabarim-baiavy io. Eh, ho ravaina anao ka fa teo mangidy izy ny ranao ty. Ah, alana patalohanao. Alana le patalohanao de mifona anao de isaza omby anao magneno raha de mifona. Mpandany le vehivavy bevoka zany satria sy marary io sy tokony hanana adalàna. Teraka izy zay vao manao adalàna. Ah tsy maninona zay a fa ohatra koa anao anao vehivavy io zany efa manazafy anao zany ka apetrakinao ary le lehilahinao sy fanifanainao de mitaray koa le lehilahy. Asova koa de misy kokambe fagnanarana anao hoe anao mba kekeza vadinao rehefa matory amin'ny alina iny fa matory iny de zavanao iao anie zany anao vehivavy satria efa vehivavy iny zany efa misy zafiny iny ka rehefa matory aty zany de lehilahy de ataona de mitaraigny le lehilahy hoe zaho anie misy tatahoy magnaraka ny vady io ka akory ty de amin'ny alina iny zany efa mangina daholo de misy hipokokambo Menosa. Menosa tapana ty. Misy ako izao ako izao. Tandremo nareo. Tandremo anao fa fantatreo fa mitaraigna aminay ty vadinao. Ary misy firy ny mpanjaka any amin'ny sud-est? Ah, samy manana ohatra anay zao telo anay. Anay zany enina. Enina anay a, na Fangaizany telo a. Telo tsoko daholo aby anay agny. Telo tsoko na Tesaka, telo tsoko na Tefasy, na Zafisora, na Temoro. Telo tsoko daholo izy zareo. Fanjakana telo zany zarainy, fanjakana zara telo. De samy raha. Fa io mitovy daholo ny rany satria samby olo anankiray vao mizara fanjakana. Fa mitovy daholo. Fa be dia be zany ny lalam-panorenana ohatran'izany amin'ny resaka fanambadiana. Ohatra anao zao a, manambady ao zao a, misaraka, nefa ianao tonga de magnano, nefa mbola ny entan'ny viavy io mbola ao, tsy azo atao a. Ah, satria rehefa miala izy de entiny daholo ny entany io. De mamao, ah, mamao koa anao. Lambilao iny nasikinao iary. Tsy efa natsiva. Ny resaka moa lava nareo koa moa zany. Veloma tsika. Mila. Andraso aloha fa mbola miteny. Andraso aloha fa misy hafatra kely moa izany fa dia misaotra antsika tamin'ity androany ity a. Ny zavatra rehetra natao teto, fifaliana, izay koa mba te hahalala hoe ahoana le le lalam-panorenana na mba efa nisy zavatra azoazo ary mety aminay mihitsy ilay izy satria anisan'ny hoe fampandrosoana ny firenena daholo moa izany rehetra rehetra izany. Ka nareo moa izany handeha rahampitso dia nareo handeha falifaly hahita ny any an-tanàna, izay ilaozanareo ohatran'ny malahelo ihany koa izay. Dia tsy mety fa mba mampitondra voan-dalana kely, voan-dalana kely dia kely hoentina eny an-dalana izany avy aty aminay. Dia kely dia kely fa ny fo manolotra lehibe dia lehibe. Dia soavadia tongava soa daholo. Azafady a. Dia tsara mandroso dia mbola hiverina indray koa aty aminay fa izay moa izany tsy maintsy ho tonga any ihany. Dia izay no fitenenana kely fa dia misaotra betsaka anareo. Eka, voalohany, mbola miverina amin'ilay misaotra, mbola misaotra izy zany teny gasy, dia izay, misaotra, misaotra be dia be. Iny miveriberina zany. E vitanareo zany amin'ny amin'Andriamanitra miankinantsika nareo. Tsisy zavatra ho voavalinay fa amintsika zanaka olombelona, sarotra zany mahatria eo no eo. Nahavita betsaka nareo. Ary sitraka eto Matorina, valiana raha mahasara, e Zafisoko Telotroko mangapetraka an'izany feo izany sy mampanjakendahy. Avy amin'ny anaran'i Zafisoko Telotroko sy mampanjakendahy koa moa dia fanako an'izany feo izany satria misolo tena ahy ireto delegation nalefako nahatany. Misaotra eram-po eran-tsaina dia veloma mi Pasitera. Veloma mbola hihaona ary mbola hifankahita, mitongava aminay fa Voninkajo aina aho, misaotra tompoko. Mipetrapetraka fa dia hangatadalana eo zay fa tena piste any io zay. Hitanao zao eh, raha ohatra ka nandeha zao zao dia efa tara Mba toriteny ny kabary. Sady mitoriteny ny kabary. Anareo ragazzi tsy sakafo tamin'iny. Zay mba ny nikarakara anareo Misaotra betsaka Mbola ho avy zay. Solotenanareo agny. Ay madame. Ah ka zay zay avy aty mihitsy mba te hahita anareo any. Mba te hahita ny tanàna, mahita ny olo fokonolona any mba de ho avy ny fotoana. Mazava avao hoe lava amin'ny amin'ny apocalypse io nareo dia anontanio. May misy ny maka justice. Abaravao, abaravao papandra. Savao aminay ao Brian Delors fa an'Israël magnano magnano Israël anie sa hevero soa ihany fa izy koa maro tena kely kely E tamin'iny pasteur Mahery da tena anaran'ny saraka tsy midoka anazy hoe iaho tonga aty fa iaho dia efa tamo solotegny nilaza taminazy izany aza nanomezana anazy tokontany io. Ary izany misy ahiana tena sahinay mba mety ho tany satria ilaina izany. Ilaina mihitsy. Ilaina ilay fampandrosoana. Ianao moa ilay olona efa naheno an'ilay Ka ny ray. Ny faritany Zafisoro dia eo anelanelan'ny renirano Andranonambo sy Manambava, miampy ny any ampita atsimon'i Manambava tandrifin'i Mahafasy. Ny vinanin'i Manambava amin'i Manapatrana no mametra azy ao atsimo atsinanana. Ny ankamaroan'ny Zafisoro dia ao amin'ny firaisam-pokontanin'i Mahafasa sy Evato. ary Ambalatany ao amin'ny fivondronam-pokontanin'i Farafangana. Evato no renivohitra. Ny faritra teo anelanelan'Andranonampy sy Manampatrana no niorenan'i Zafisoro, kanefa maro ny ady nifanaovan'ireo foko maro tafahoana tao ka nety ho niova tompo imbetsaka ny tanàna sasany. Tokony ho tamin'ny 1788 dia nisy ady nifanaovan'i Zafisoro sy ny Antaisaka. Ny Antaisaka Zaramanampy manko dia nandroso nianavaratra nanosika ny Sahafatra sy ny Sahavoay ka tamin'izany no nifandonany tamin'i Zafisoro. Nandresy ny Zafisoro kanefa noho ny ahiahiny amin'ny mbola hisian'ny ady hafa dia nitady fihavanana tamin'ny fanjakana Merina izy mba hahitany fanampiana raha misy ady indray. Fifanatonana tamin'Andrianampoinimerina tamin'izany. Niteraka enina mirahalahy i Soronady ka izy enina mirahalahy ireo no niavian'ny foko enina ao amin'ny Zafisoro mandrak'androany. dia ny Antekaroroka taranak'i Rahotriny, ny Marovatana taranak'i Raolombe, ny Zazalava taranak'i Metso, ny Lohanosy taranak'i Rahafobe ary ny Antalapotsy taranak'i Loha. Samy nanana ny mpanjakany nifandimby avy ireo foko enina ireo, kanefa koa niara-nanjaka tao Evato ny mpanjaka enina ary niara-nitondra ny faritany Zafisoro manontolo. Isan-tanàna koa anefa dia nisy mpanjaka izay nitondra tao an-toerana. Ny mpanjaka avy tamin'ny Antekarok, izay taranaky ny Lamatoa no filohan'ny mpanjaka enin-dahy indray manjaka ary nitondra ny anarana hoe Mandronarivo. Nifamatotra tamin'ny velirano ny mpanjaka sy ny mpanolotsainy ary ny vahoaka ka ny mpanjaka tsy hivadika amin'ny adidy fampivondronana sy fampihavanana, ny mpanolotsainy tsy anorovohiny ary ny vahoaka Anosy Anaja. Eo amin'ny vato miorina ao an-tanànan'i Evato no anatanterahana izany velirano izany. Nisy koa foko valo izay nanao fifanekem-pihavanana tamin'i Zafisoro ka nifandray tsara taminy ary azo heverina ho toy ny havany mihitsy. Misy vato valo mitsangana ao Evato ho fahatsiarovana sy ho vavolombelon'izany fifanekena izany. Ny lasa tsy mba fanadino. Fanilo manazava ny ankehitriny izy ary fanoitra ihany koa handaminana ny ho avy.